Dia misaotra anao indray tsy manadino ny fiarahantsika ato anatin'ny fandaharana Météo manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Mbola hitantsika amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny hatrany ilay andian-drahona izay mitondra orana malefaka amin'izany faritra izany. Noho izany dia mila miomana amin'ny aro orana ny mponina amin'izany faritra izany sy ny mpiala sasatra. Ny nandrafitra ny andro kosa dia mbola ny alizay hatrany. Araka izany ary dia toy izao manaraka izao indray ny toetr'andro ny tombantombanana ho amin'ny rahampitso faha 18 ny volana aogositra 2016. Hanorana malefaka ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Hanerika manify kosa ny tendrony avaratry ny Nosy sy ny ilany atsinanan'ny havoantany iray manontolo. Ho lalovan-drahona ny ilany andrefana ary ho tsara ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana malefaka any amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny, manomboka amin'ny faritra Sava hatramin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Ho lalovan-drahona kosa ny faritra Atsimo Atsinanana, Diana, Sofia ary ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Tsy dia hisy fihetsehany firy ny maripana notombantombanana ho amin'ny rahampitso maraina raha oharina tamin'ny androany. 10 hatramin'ny 12 degre celsius izany aty amin'ny faritry ny afovoantany, ny amin'ny faritry ny morontsiraka kosa 16 hatramin'ny 23 degre celsius. Tahaka izay ihany koa, tsy dia nisy fihetsehany firy ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso tolakandro, 33 degre celsius ny ambony indrindra, hitantsika hatrany any Maevatanàna. 30 degre celsius kosa ny any amin'ny tendrony avaratra, manodidina ny 21 hatramin'ny 22 degre ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ho an'ireo tanàn-dehibe vitsivitsy indray no ho aroso anao manaraka izao, fantaro ary fa hifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny rahampitso any Milan any. Ho lalovan-drahona kosa any Nairobi sy Bangkok, hanorana malefaka ny faritr'i Paris sy Johannesburg. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina antsika indray dia toy izao manaraka izao, hanorana tandrifin-drahona any Port Louis sy Seychelles, hibaliaka be ny masoandro any Saint-Denis, Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro ny faritr'i Comores. Dia izay izay no azo naroso antsika eo amin'ity alina ity. Manome fotoana anao izay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.